Nasain'Andriamatoa Ambasadaoro mivady hanatrika io seho manan-tantara io ny masoivoho maro miara-miasa aminy ao New York. Anisan'ny vahiny manan-kaja lehibe nanatrika tao koa ny talem-pifandraisan'ny Unesco miasa ao amin'ny ONU ao New York, Andriamatoa Ricardo de Guimarães Pinto. Teratany breziliana izy io ary nandritra ny dinidinika nifanaovany tamin'ny mpikambana ao amin'ny tarika Vetso no nanambarany fa manohina azy ny hira malagasy ary tena mendrika ny ba gasy tokoa ny ampidirina ho anisan'ny vakomanitra iraisam-pirenena. C'est un grand plaisir d'être ici et d'avoir pu écouter et vivre ces beaux moments avec le groupe Vers Nostalgie en malgache, en étant que la représentation de l'UNESCO ici aux Nations Unies. Nous sommes très fiers d'accompagner ça et de fêter ce beau moment avec la délégation de Madagascar ici à l'ONU et on vous souhaite que de succès dans la propagation et de la promotion de cette belle expression culturelle pour les générations à venir au Madagascar. Noraiketiny an-tsoratra tamin'ny alalan'ny mailaka nalefany tamin'Andriamatoa Ambasadaoro ny fihetseham-pony sy ny fankasitrahany fampisehoana nataon'ny tarika Vetso. Midika izany fa efa misokatra ho an'ny bagasy ny varavaran'ny UNESCO, fa anjaran'ny mpisehatra sy ny fitondram-panjakana malagasy sisa no mandroso sy mitondra ity fanamby lehibe ity izay apetraka ho lovan'ny taranaka faramandimby. Tafaverina soamatsara tao La Réunion tarika rehefa avy niala tany New York, nandalo an'i Oslo tany Norvège sy Paris. Hello. Aty Norvège zao izao a, dia avy any New York nanao ny fampisehoana amin'ny Vetso. Hita fa afa-po ny olona ka dia ndeha hiverina hitodidody any La Réunion e. Ah, tena nahafinaritra mihitsy ny hatramin'ny fandraisan'ny surtout ngiahy ambassadeur. Ny aloha dia nahafinaritra daholo ny zavatra rehetra natao a. Na ny tany amin'ny résidence ny ambassadeur tena nampihetsi-po be. Ny zavatra rehetra natao seho kosa aloha dia tian'ny olona daholo, na tany Nantes, na tany Paris, na tany Amerika indrindra indrindra, tany am-piangonana. Ny zavatra nataontsika rehetra kosa aloha dia tena ataoko hoe nitondra avo ny kalon'ny fahiny amin'ny Malagasy dia tokony tsy hahamenatra antsika.